Hafatra fahadimy ho an'ny province ny Fianarantsoa. Efa ela ihany nahenoako an'i Fianarantsoa ary nijery an'i Fianarantsoa fa province tsy nandroso ary tena nahatsapa hoe voatsinjy tanteraka. Ka eto aho ry Fianarantsoa mampilaza anao fa amin'ny fotoana mahalany filoham-pirenena ahy hasandratro nareo Fianarantsoa. Ary tena vonona aho hikarakara an'i Fianarantsoa. Tena vonona hikarakara an'i Fianarantsoa ray manontolo, ry Ambalavao rehetra, ry Kalmavony rehetra. Efa henoko ny problème misy anareo, Ambositra sy ny karazany, manodidina ny province ny Fianarantsoa rehetra, jusqu'an'Ihosy. Te hagnavotra anareo ry Fianarantsoa ô. Tonga ny irak'i Jesosy avy any an-danitra hanavotra anao. Mianiana aminao aho. Fa raha ohatra ka tsy tanteraka ny zavatra noteneniko taminao, tapaho tendako ity, tapaho lohako, vonoy aho. Fa za vonona hanavotsy an'i Fianarantsoa, hamonjy an'i Fianarantsoa, province-n'i Fianarantsoa. Hitako ny fijalianareo, fahatrana sy ny sisa Ka zay mihitsy nahatongavako hagnavotsy an'i Fianarantsoa ary hampamirapiratra an'i Fianarantsoa tanteraka. Tena hagnavotsy anareo Fianarantsoa ray manontolo aho. Ziska any amin'ny faritra rehetra rehetra any, ziska amin'ny faritsy Manakara sy Mananjary sy ny karazany iny, atsy any Vangaindrano, hanavotra anareo aho. Tonga ny irak'i Jesosy avy any an-danitra hanavotra anareo, ka mianiana fa vonona, manao fanekena aminareo fa vonona hanavotra anareo. Fa raha tsy tanteraka ny teniko, tapaho lohako ity. Lentaonareo aho raha tsy tanteraka ny teniko, vonoy aho. Fa za tena mianiana fa iraka aho hanavotra anareo. Ka misaotra anao Fianarantsoa niheno hatramin'ny farany izay hafatriko izay dia mankasitraka. Misaotra tompoko.